Timbul la falta fonam tsik yang dema nara kanti lima ta poin kom mal dekere la falta Madagaskar. Nana ta dire kati abien ron ti tsinus ni leon skle bari ita manir nan Madagaskar. Na itan ari ofeni tsim, yang rifan, iton rin fuidus nan marts fultanis. Aku tan ti tuter na di tungan la ta ti tian kyun leon skle bsen ti ni la rinyon, sen leon skle bhave tsim nus komor ni na kag. Dia sama nan ofta fne fene mfatra sen firni nan ni vinyavi ni leon skle bsre rai. Ny Lions Club moa dia fikambanana iray maneran-tany izay manampy olona maro amin'ny sehatra rehetra anisan'izany raha eto Madagasikara manokana dia ny sehatra fitsaponan'ny maso ohatra. Ny Lions Club miaraka amin'ny Rotary Club dia manampy ireo olona manana olana amin'ny resaka katarakta. Misy ny fandidiana maso voan'ny katarakta mamaim-poana ary na ny solomaso na ny fanaraha-maso ihany koa avy eo. Anisan'izany izay vao aingana ny fanampiana ireo mpianatra amin'ny kilasy faharoa ny amin'ny hoavina rehefa tonga any amin'ny ambaratonga ambony izy. Maro dia maro ny asa sosialy ataon'ny Lions Club eto Madagasikara. Tamin'ny fandalovan'ny rivotoza iainao afarany teo dia anisan'ny hitondra ny anjara briky ny tokoa amin'ny famonjena sy ny fanampian'ireo drabona ny Lions Club. Ity fampafantarana androany izay nanatanterana ity diabe ity moa dia hofaranana amin'ny soma izao amin'ny fifidianan'izay lehibe an'izy ireo na gouverneur izany.